Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray hatratra izao zoma maraina fa 15 ny volana aogositra izao. Misaotra an'Andriamanitra isika mbola nomeny an'izao fotoana manokana izao indray ahafahantsika mandray ny teniny. Ny irina dia tondre hery ho anao hatrany izany. No handirantsika ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray o, mbola misaotra Anao izahay noho ny amin'ny tombon'andro izay omenao anay anio. Misaotra Anao ihany koa izay mitarika anay handinika ny Teninao alohan'ny zavatra rehetra. Ary mangataka Aminao izahay mba hifantoka amin'izany tokoa ka tsy ho fahazarana fotsiny fa hisintona hery lehibe ao anatin'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe tantanan'ny Mpamorona sy tohanany ny zavaboary. Nalaina amin'ny Salamo faha 147 ny andininy fahafito sy ny fahavalo manao hoe, Mihirà fiderana ho an'i Jehovah, mankalazà an'Andriamanitsika amin'ny lokanga izay manarahondrahona ny lanitra, izay manamboatra ranonorana ho amin'ny tany, izay mampaniry ahitra ny tendrombohitra. Amena. Tsy miasa ho an'ny tena ny natiora fa manompo ny Mpamorona azy. Tsy manafoana ny lalàny Andriamanitra na miasa manohitra azy ireny. Mbola mampiasa an'ireny hatrany Izy amin'ny maha fitaovana azy ireny. Ny zavaboary dia mijoro vavolombelon'ny fahaizana ny fanetsehana, ny hery izay miasa ao aminy sy amin'ny alalany ary any ankoatra ny lalàna mifehy azy. Miasa tsy tapaka ao amin'ny zavaboary ny Ray sy ny Zanaka. Hoy Kristy manao hoe, Ny Raiko miasa mandraka ankehitriny, ary Izaho koa miasa. Vitan'Andriamanitra ny asa famoronana nataony nefa mbola miasa amin'ny fihazonana an'ireo zavaboariny hatrany ny heriny. Tsy mandeha amin'ny herin'ny tenany ny vatana raha manohy ny asa napetraka ataony hatrany am-boalohany ka mampitepo ny fo sy mampisy ny fofon'aina. Ny fofon'aina tsirairay sy ny fitepon'ny fo dia porofon'ny fikarakarana manenika ny tena manontolo ataon'ilay ivelomantsika sy tompon'ny aintsika. Tsy noho ny herintsika tsy akory no mahatonga ny tany hamokatra be isan-taona, na koa hoe mahatonga azy hanohy ny fihodinany amin'ny masoandro. Ny tanan'Andriamanitra no mitantana an'ireo planeta ary mihazona izany amin'ny fihodinany eny amin'ny lanitra eny, amin'ny alalan'ny heriny no mampiroborobo ny zavamaniry sy mampipoitra ny ravinkazo ary mampamelana ny voninkazo. Ny teniny no mifehy an'ireny, noho ny aminy no mampisy voa eny an-dohasaha, izy no mandrakotra rahona ny lanitra ary manomana ranonorana ho amin'ny tany. Izy ihany koa no mampaniry ahitra ny tendrombohitra, mandatsaka oram-panala tahaka ny landihazo izy ary mampiely fanala tahaka ny lavenona. Hoy ny Salamo manao hoe, Raha nampihoron-drona ny rano any an-danitra izy dia Mampiakatra fofona avy any amin'ny faran'ny tany, nanao ny elatra ho amin'ny ranonorana izy sady mamoaka ny rivotra avy amin'ny firaketany. Eo amin'ny asan'ny tanany rehetra ny fiahiany, tsy misy zavatra lehibe loatra ka tsy voafehiny, ary tsy misy zavatra kely loatra ka tsy ho hitany. Ka mainka va ny fiainantsika, mainka va ny momba antsika, Fa tahaka an'izany ihany koa ny fitantanany antsika tsirairay avy. Alao hery ary aoka isika hitombo fahatokiana tahaka an'ireo zavaboary ireo, tahaka an'ireny zavamaniry any rehetra eny koa. Aoka hitombo fitahiana sy fahatokiana Azy amin'ny fahafenoana hatrany isika. Amena. Vavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra ô, mbola misaotra Anao izany amin'izany fampatsiahivana ny fitantananao eny amin'ireny zavaboary rehetra ireny. Manaporofo izany fa mitantana ny fiainanay tsirairay avy eto koa Ianao, hatramin'ny zava-madinika indrindra ka hatramin'ny zavatra lehibe indrindra. Hainao ny zavatra rehetra. Mangataka Aminao izahay mba hiasan'ny Fanahinao Masina hatrany izahay, mba hahafahanay tsy misalasala manatona Anao. Ary ihany koa mitoky ny amin'ny teny fikasanao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena.